Za kosa ramatoa tena leo be an'le trip isan-kariva ka. Hum, fa tsy azoko fa leo be tripy ahoana ianao? Fa ny laokantsika vao tsaramaso ve dia tripy inona? Leo be an'le sakafo ao aorianan'le sakafo aho e. Sady tripy ratsy karakara be. Ndraso aloha fa tena maizina amiko mihitsy izany zavatra tianao tenenina izany ka Claude e. Ndao ianao entiko mandeha manala volo bika fa tsy. Andrikako! Hay ve izany no tianao tenenina e? Raha ohatra hoe izany dia ao fa ho karakaraiko ary e. Hum, ndao ianao entiko raisiko an-tanana mihitsy ny momba anao fa raha ianao no andrasana tsy hikarakara mihitsy. Andray, fa ho entinao aiza izany? Ao re fa ataoko rehefa avy eo dia rehefa avy eo ihany e. Sady zavatra mbola tsy nataoko hatramin'izay niainako ve izany dia. Dana hoa ianao miomana zao dia zao. Ao eto le izy. Fa tena sûr ve ianao fa hoe eto le izy? Eto le izy ramatoa fa zay nge efa mankaty foana e. Za aloha tena menatra zavatra mbola tsy fanaoko tamin'ny fiainako ve no ampanaovinao anah? Inona no mahamenatra anao fa za raha mankaty foana tsisy menatra izany. Fa ianao izany efa mpanao koa. Dia maninona moa izany? Dia lalalaovin'ilay vehivavy ireny ve ny. Miasa izy fa nga izy moa maninona? Dia vahoaka ity varavarako ity e. Haingana ianao fa matin'ny hafanana aho e. Za tena menatra aho. Ndao ka Claude hiverina ka. Fa inona e? Tena menatra aho sady maha Fa inona mahamenatra olona efa professionnel ny ato tsisy marary zany andao. Tsy aleonao ve ny mba mahita an'izy malamalama andao. Tena tsy normal mihitsy ka. Mampidikizo anah mihitsy Fa inona le problème anao? Tadiavinao hihinana amam-polony lava izao ah. Salama madama. Salama e, Ie. atao anareo izay. Zany manko fa ty vadiko ty mba hanala volom-pika kely izy de menatra be hono izy fa sady lazainy marary. Tsy maninona izany. Fa manana fikafika izay ary mampalala ny marary. Dia atomboka zao zany ny herinandro e. Tonga dia izao mihitsy ka tsisy rendez-vous fa dia tonga dia raisina. Ao, mandana. Faiza mireto cabine anankiroa eto zany. Tsy mety daholo izay tianao na. Claude, Aza dia minainaina ramatoa ty fa niteraka ary tsy narary ve dia inona no Karakaranareo tsara io volom-pika koa an. Pikachu keliko. Ary ty 2500 ty zany ry madama inona? Sourcil. Sa atao kely ny sourcil anjy? Hay ary tsy dia maninona marina akia. Efa miteny anao aho fa tsy maninona zany. Ary ao amin'izay. Ary ianao nga tsy mba hanala volombava e? Saribao ve ry chérie dia ho asorina aty e? Hay, le volombava ambany re izany an. Vao tamin'ny herinandro aho taty. Ao, jereo. Ary efa ela no tsy hitako an. Eh, merci beaucoup fa tena tsapako maivamaivana malaladalaka tsara mahazo aina tsara mihitsy Efa kosa. malama hatramin'ny sim 2 zany izy ity madama a. Ie, fa tena malama tsara dia mbola mahazo SL gratuit ary satria promotion izay amin'izao. Fa raha koa sim atao. Chérie. Fa inona ny idiran'ny sim 2 amin'ilay izy e? Ny ao aoriana izany e. Eh! Nareo koa manao izay mahamenatra. SL Efa hono. milamina. Hay dia mbola mahazo SL gratuit koa izany aho mbola azo esorina koa ity. Hay. Ao indray ariko io. Tena izay aho vao nanao zavatra ohatran'izao aho Claude an. Tsara hoa aty, ianao ve tsy mahalala ny jeudi épilation? Na hatramin'ny réveillon tsika sy ianao afaka mitalegy tsara, ndao hody amin'izay. Mbola ohatran'izao tarehiko malamatra tsara izao zany aho amin'ny réveillon. Ohatran'ny mpiandry.